Ramis fa piavana pirenene fa vita atom ne paran misianzan. Tuklasi tum kuvavi ajeva tum peti va kutsliaina bentana na nikomiru benan fenaratsu. Te valu. Fa. Inna no atao hoe ipara. Samy manana ny fanaravana azy ny tsirairay a. Union pour la pauvreté, zay no atao hoe ipara. Amin'ny fotoana iresantsika izao, na tafatsangana fikambanana vaovao ny antoko politika mapara, ary io fikambanana io nantsoina hoe ipara. Raha lavaina dia Union pro Raduel. Tsy dia mahasarika ny mason'olona maro loatra io na tafatsangana ifikambanana vaovao io na tsy, satria ifikambanana io tsy misy afa-tsy ny hoe ampandaniana ny andry Rajoelina amin'ny fifidianana ho avy izao. Ampandaniana ny andry Rajoelina amin'ny fiodinana voalohany moa ny nofinofin'ity fikambanana ity. Fa ny zavatra tena nanaitra ny masony maro dia nisy olona tsy nampoizina mihitsy ny tonga tao. Nisy olona tsy nampoizina mihitsy resy lahatra amin'ny fitondrany andry Rajoelina. Taitra ny olona nahita ny Paul Rabary, ministry ny fampianarana teo aloha. Tsy nisy nanampo ministra teo aloha Paul Rabary resy lahatra tamin'ny asa fampandrosoana izay nataony andry Rajoelina. Ministra izay manam-pahaizana, mpandinika amin'ny fiarahamonina, mpandinika araharam-pirenena, ary mahafantatra tsara ny toejavamisy hatramin'izay ka hatramin'izao. Ary ity ministra teo aloha ity anisan'ny ministra nanankiana n'ity fitondrana ity, nahita zavatra tsy mety marobe izay nataony fitondrany andry Rajoelina ity. Nefa androany resy lahatra tanteraka amin'ny fampandrosoana izay nataony andry Rajoelina. Dia tiako sariana sainareo ny hoe azo avo tsy misy manao azakazaka ka mitodika amin'ny olona ao aoriana dia variana manenjika ny olona ao aoriana. Manao izao tsy marina, rehefa hiazakazaka dia iza ny enjehana? Misy olona miazakazaka de tsy ao anatin'ilay koloarana izy. Misy koloara telo ambin'ny folo, izy anakifolo miditra ao anaty koloara anakiray. Ity ministry ny fampianarana teo aloha ity mahalala tsara fa nanitsakitsaka ny lalam-panorenana ity fitondrana ity. Nahalala tsara fa mizaka zoperenena vahiny i andry Rajoelina. Nefa moa tsy dia hita tao anatin'ny tambazotran-tserasera izy naneho hevitra toy ny fataony teo aloha. Misy antony izay, izao izy nasahy niseho masoandro fa anoana tsy misy fepetra ny andry Rajoelina. Raha misy fampiavana pirenena efa vita atao amin'ny parany misy an'izany. Nanaitra ny vahoaka mpanaraka ny raharaham-pirenena ihany koa nahitana ny ben-tanàna Penjy Randrianarisoa. Mpikambana tao anatin'ny antoko politika tiko Madagasikara izay tarihiny Marc Ravalomanana, nefa hita teny amin'ny Union pro Rajoelina. Miorihory ireo mpikambana ao anatin'ny antoko politika tiko satria nisy nitsokan-daharana. Hita taratra tao ihany koa Lalatiana Ravalomanana, anisan'ny mivondrona tao anatin'ny antoko politika fanoherana ary nilaza ny zavatra tsy mety mijoro foana amin'ny famarinana. Nefa hita taratra izy ankehitriny fa resy lahatra amin'ny fampandrosoana izay efa vitany andry Rajoelina, ary mbola manantena fampandrosoana amin'ny 2024 ihany koa izy. Hita taratra tao ihany koa ireo jiolahy politika toy ny Maharente Jean Didier, Petra Kotiniaina sy ireo solombavam-bahoaka 50 be izao. Ho jerentsika akaiky rehefa avy eo izany jiolahy politika izany, indrindraindrindra fa ho tsindritsika eto ny mahakasika ny Maharente sy Petra Kotiniaina.
afakandro Christian naneo nevin manokana izy makasika ity fikambanana vaovao ity izay Union Pro Raduel na ko Ipar. Amin'ny manokana dia tsy tokony izay ny fanalavana ity Ipar ity. Tokony hoe Union pour la pauvreté. Nda hoe no tsika ny faneho ny Kevin. Tafatsangana androany ny atao hoe Ipar. Inona no atao hoe Ipar? Samy manana ny fanalavana azy ny tsirairay a. Fa zao de manalava n'io a ho natao hoe io zany union de ny par pauvreté. Union pour la pauvreté zay no atao hoe Ipar. Lazaiko eto zany a fa mampandinika ihany ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny satria ny zavatra hita sorotra sahady a de lasa atao hoe fikambanan-jiolahy zany a no hita sorotra taratra amin'izao fotoana izao. Ny fahitany afakandro Kristian an'ity fikambanana vaovao ity toy ny hoe fikambanan-jiolahy. Ireo olona manana dosie maloto rehetra dia nanao resy lahatra daholo de manaraka an'Andrajoelina ankehitriny. Ny ankabetsahan'ireo vao niditra ny kambo nanohana an'Andrajoelina ampandany azy amin'ny fiodinana voalohan'ireo dia olona manana dosie maloto daholo ny ankabetsahany fa tsy izy rehetra. Raisintsika ohatra amin'izany i Petra Kotiniaina efa ny gadra ary nampidirina tao amponja nandritra ny fotoana maromaro noho ny fanoheran'ny governementan'tsai Kristian. Ankehitriny dia hita tazana eny manohana ny Andrajoelina tsy misy fepetra. Raha mahita zany mitsangana io vondrona io androany a tsy vaovao io. Raha mijery anareo zany de ny olona mpamadipadika palitao zany a no mipetraka ao ray zay voalohany. Raha mahita koa anareo ankoatran'izay a de olona manana dosie maloto eto amin'ny firenena no mivondronao na ny tamin'ny fitondrana teo aloha na amin'izao fitondrana izao. Raha natsaro anareo a tamin'ny taona 2018 a dia nogadraina nosamborona nogadraina Petra Kotiniaina zay tsy mahafantatra zany noho ny afanoerana nyreny a fitondrana zay najoron'tsai Kristian tamin'izany a de anisan'ny voyantsika izy a fa hoe hanangana fanjakana fitondrana ao anatin'ny fanjakana zany hoe fanjakana ao anatin'ny fanjakana anisan'ny nanenjehana azy tamin'izany satria manakorontana ny saim-bahoaka manakorontana ny ordre public donc voasambotra izy ary ny gadra amantaonany tao amponja de nivoaka rehefa avy eo. Ohatra afankoatr'izay Maharonte Jean Didier manana dosie maloto izy tsy misy tsy mahafantatra an'izany ny mpanao gazety fa ny vahoaka malagasy angamba tsy mahalala an'izany ny ankabetsahany fa raha manaraka tsara ny toedraram-pirenena dia manana dosie maloto i Maharonte Jean Didier ary efa nahazo IST tsy mahazo mivoaka ny faritry ny Madagasikara izy noho ny afera maloto izay nataony. Faharoa raha natsiaro anareo tamin'ny taona 2022 raha natsiaro a eo amin'ny 18 août 2022 a no nivoaka ny gazety Free News i Maharonte Jean Didier izay tsika efa nisy fotoana gouverneur nisy fotoana lehibe ny faritra ministra matetika verimberina de isany a manana dossier affaire amin'ny fanjakana hatramin'izao de namoahana IST. Mazava zay tsisy olona tsy mahafantatra an'izany ny afera koa mbola fantatra koa mahafantatra an'izay afera zay a ny tenako fa za tsy teny an'izay de nefa tampotampoka teo a dia tafiditra anatin'ny vondrona Ipar roa zay a. Raha mijery anareo ny ben'ny tanàna zay tafiditra ao na ny ministra zay tafiditra ao de voasaringotra manana dossier daholo reo ka eto a tsisy tsy mahafantatra ny lalao misy. Ny lalao misy amintsika eto de zao ianao zany a rehefa manana dosie zany a na anao mangina na anao miaraka amin'ny fitondrana zay zany de efa tsy mety zay satria ny olona manana dosie rehetrarehetra zany de tokony ho tsaraina rehefa tsaraina de tokony ho saziana zay ny marina fa nefa rehefa miaraka amin'ny fitondrana anao a dia tsy hita zay a ary a rehefa ela moa ny ela dia tsy azo enjehany olona anankiray rehefa mihoatra ny fotoana voafetra. Mazava ho azy zay pratika zay. Mahagaga tokoa ny fanaovana politika eto Madagasikara
betsaka ny mpanao politika mitady tombontsoa manokana fotsiny. Rehefa omena tombontsoa dia adino tanteraka ny tombontsoa iombonana. Ohatra anatin'izany ireo hitantaratra manohana ny Andrajoelina ireo. Fantatra izy ireo fa tsy izy lalana alehan'izy ireo. Fa rehefa mahazo tombontsoa izy ireo dia ny anio ihany no jeren'izy ireo fa tsy ny ampitso. Ohatra raisina amin'izany, kongresy izay nokarakarainy antoko politika mapara TGV no tanterahana tao CCI vato. Raisintsika ohatra amin'izany ny ben'ny tanàna. Nanaiky ny hiatrika kongresy izy ireo fa ny fanarahana dia omena moto tsirairay avy ireo ben'ny tanàna ireo. Raha zavaina kokoa dia moto ho an'ny kommune. Rehefa nahazon'izy ireo izany dia nangatahan'izy ireo tamin'ny filohan-drajoelina indray ho soratana amin'ny tenan'izy ireo ilay moto. Raha ohatra ka misy ny tsy maheo an'izy ireo amin'ny toerana dia an'zareo ilay moto. Ohatrohatra izany ny fanaovana politika izay tsy misy tombontsoa amin'ny firenena mihitsy. Tombontsoa ho an'ny tenany manokana sy ireo manodidina azy ihany. Jereo nareo reny ben'ny tanàna izay niatrika kongresy tany Antananarivo. Omena moto izy ireo. Moto ho an'ny kommune fa tsy ho andreo personnel. Izay ny olona rehetrarehetra zany tsy ho tonga any ny ben'ny tanàna moa zany dia tsy mahazo moto. Ary raha ohatra ka tsy hanohana an'ity fitondrana ity zany ianao dia tsy mahazo moto. Dia nefa volam-panjakana madiodio izao no nividianana an'ireny moto ireny. Raha ohatra ka amin'ny fo madio ho fitiavana fampandrosoana marina no anomezana an'ireny moto ireny dia tokony samy hahazo ny ben'ny tanàna nefa tsy misy an'izay. Mahatonga saina izay satria mifanavakavaka sahady izany ny fitondrana manavaka ny ben'ny tanàna izay tsy manao anazy. Tsy mety izany satria volam-panjakana io fa tsy volan'ny mpitondra na volan'ireo izay mizara ny moto io. Raha atao tsara ny fandalinana mahakasika ireo mpanao politika eto amintsika dia tena mampalahelo ny pratika izay ataon'izy ireo. Satria na dia manao ratsy aza izy ireo, na manao kolikoly izany, na kidnapina izany, na mangalatra volam-panjakana aza, na manao fandikan-dalàna hafa ankoatr'izay, rehefa mivadika manohana ny fitondrana izy ireo dia voadio tanteraka ny dosie malotin'izy ireo. Tsy misy tsony ny lalàna manenjika azy ireo. Mampalahelo ny pratika politika eto amintsika araka nambarany Afakandro Kristian. Ny olona maloto rehetrarehetra zany tsy ho voasazy rehefa miaraka amin'ny fitondrana, zany hoe angalatra zany zahay amin'izao, angalatra rapitso dia rehefa toka ny fanenjehana dia miditra amin'ny fanjakana. Dia izay madio zany rehefa avy eo, tsy voahenjika. Mitovy amin'ireo gouverneur izay nanao hodikody mbola mpanjakana amin'izao, tsisy voatsara ireo. Misy antsoina ho ampaky tsy mamaly antso mihitsiny satria gouverneur miaraka amin'ny fitondrana tia dia tsy azo atao nininina, dia tsy azo tsaraina. Zany zavatra izany zany zavatra efa mihoatra ny tokony ho izy ary tsy tokony ekena intsony. Zaho moa zany dia manaingantsika foana fotoana ny fandiniana izao raha ohatra ka hirosy amin'ny fanovana. Fa raha izao zavatra izao no pratika ainantsika eto mino ahy marimarina fa tsy ho lavitra ady an-trano zany isika eto Madagasikara. Satria anisany miteraka ny ady an-trano izao toetsaina tsy refesy mandidy anankiraiky. Toetsaina izay tsy maty manonta ho andreo izay olona mavandoza amin'ity firenena ity. Eto ampamaranana, betsaka no tsy nanampoy resy lahatra amin'ny fampandrosoana izay efa vitany Andrajoelina ary mbola ampandany azy amin'ny fifidianana amin'ny novambra ho avy izao. Nefa ny manam-pahaizana dia nandany fotoana maro ny anatra teny amin'ny anjery manontolo. Ny mahalasa saina dia izao, resy lahatra tanteraka izy ireo fa hanohana any Andrajoelina izay olona tsy dia nandany fotoana maro firy tamin'ny resaka fianarana izany. Safidy malalaka ho an'ny olom-pirenena tsirairay, ajaina ny safidin'izy ireo satria izay ny hitan'izy ireo fa mahasoa azy ireo. Fa ho antsika vahoaka malagasy izay manana eritreritra hifidy amin'ny 5 Novambra 2024 avy izao, dinio tsara, eritrereto tsara ary arao ankaiky tsara ny olona tokony hampandrosoan'i Madagasikara. Tsy misy safidy tsara ankoatra ny misafidy olona nianatra, ny safidy olona nandany fotoana maro
nianatra ari manana fahafana ni tunda firenina. Zezen video tika nduani, azadin msabone si manishijeman video tika, amanara kindrahi.